Ty salon ty moa zany mitovy an'le salon rehetra ohatrany hoe ITM sa ohatrany? Amin'ity andia fahatelo zany zao dia efa azontsika tenenina hoe mandray an'le force sy le grandeur ana salon, ohatran'ny salon rehetrarehetra tourisme, salon, satria raha jerena zany mazaka ny ataontsika hoe ny avy any amin'ny international moa zany hoe misy any Indonésie teo, ny olona mampiranty ihany koa dia efa manana an'le traikefa, ary salon ihany koa satria te hametraka an'le resaka hoe gastronomie. Ny any andafy zao dia efa ataontsika hoe kolontsaina manokana io gastronomie io, ary ty AIFI ty dia efa voasoratra any amin'ny site ny ministère ny frantsay zany, frantsay amin'ny resaka intérieur, sy raha hoe miteny ianao hoe salon fête de la gastronomie dia misy soratra any hoe AIFI, dia efa mahazo an'le lanjan'le hoe ataontsika hoe salon national ou régional ou rapitso mety antsony international. Efa mazaka zany tsika hoe ny AIFI Mampihavana dia efa azo atao hoe salon. Dia ohatrany ahoana le programme mandritra an'izay hoe 2 andro zay? Ka androany moa natao pré-ouverture moa zany ny officiel sy ireo partenaire, dia rapitso manomboka amin'ny 10 sasany fanokafana, fanapahana ny ruban moa zany, dia eo manomboka lancena amin'izay ny concours, ny faninana ny ankizy 8 taona hatramin'ny 15 taona le manao an'le tsikonina, dia lancena ihany koa le resaka faninana ny jeune chef, dia misokatra ny lanonana moa zany, misokatra ny stand, dia 500 ariary ny vidim-pidirana, dia afaka mandehandeha miriaria, afaka mividy sakafo zay natao tokoa zany hoe irary le vidiny sakafo, ka hoe zay vola mety azo vidianana ataontsika hoe na 5000 francs dia efa afaka mividy sakafo, miakatra moa zany arakaraky ny sakafo zay tiany ny olona jifaina na ny vidy an'ireny produit ataontsika hoe épice be da be ny eo. Ao koa ny any ankizy, misy le afaka atao antony maquillage sy ny misy kilalao ny ankizy ihany koa zany eo, fa dia hita eo daholo zany, manomboka ny voankazo, ny fary, ny kay hita eo ihany koa. Be da be zany ny ataontsika hoe ny zavatra azo jerena amin'io AIFI. Manomboka rapitso zany amin'ny 9 sasany dia efa misokatra ny vavahady, 500 ny fidirana, lahady mitohy ihany koa, ka zay avy mivavaka maraina dia afaka manao sosoa vary amin'anana eto vao maraina, masikita moa eo ihany. Ary ny tiako marina dia misy ny participant avy any Tuliara, avy any Sambava, eto Tananarivo, Analamanga ihany koa, dia kobany talata volonondro tonga eo, saosisy, dia samy mahita zay mamety azy zany io 2 andro io, fa dia manasa ny rehetrarehetra ho tonga anjifa ary hijery hoe ohatran'iza tokoa moa zany sakafo malagasy zany. Androany zao mankalaza le salon, le journée mondiale ny cuisine, misy ifandraisany amin'izay ve ny safidianana le daty? Oui, mifandray daholo ny satria zany hoe septembre dia matetika ny journée gastronomique, salon de la gastronomie, be da be ny eraky ny tanàna moa misy manao daholo, fa ny mampiavaka an'ity ihany zany dia le talenta malagasy no asandratritsika, dia volavolaina ny ankizy mba hita asa zany rehefa any, volavolaina ny vehivavy mba hita asa ihany koa. Io moa iarahantsika Mariety Andrianjaka ihany koa zay vonona ampianatra ny vehivavy sy anome an'le recette, ny anao atelier moa zany zay ny tanjona manaraka eo, atelier mba ahafahantsika mametraka an'le recette isam-paritra, dia mba iny koa zany azo amidy iny moa zany na hoe avaozina ny fandrahoana sakafo mba hampatanjaka asalama, fa tsy le sakafo endikendy eran'ny tanàna. Zay zany ny tanjona hoe mba ahafahantsika na sakafo any an-dalana, ary zay mihitsy iny koa ny tanjony ity, hoe ohatrany hoe afaka misakafo an-dalana tsika, zay tsy ataontsika rehefa amin'ny andro andavanandro, fa ity tsika afaka mihinana amin'ny arabe, amin'ny mipetrapetraka eraky ny zaridaina. Zay no mahatsara an'le izy hoe mampiavana le izy, satria mifankahita daholo zay tsy mifankahita ela be moa. Le sakafo gasy koa zany mba ampiakarina ny lanjany, mba misy fahadiovana sy mirary koa moa ny vidiny.